Tovovavy 16 taona naolan'ny vadiny 40 taona. Jerevinareo nge ilay taona e! Ny taona dia efa hita mihitsy hoe samy hafa be. Lehilahy efa galifanty izany ilay vadiny tary. Tonga soa daholo ny zanagasikara, mbola ao ve nareo? Za io efa saika tsy hanao live fa zany hoe romotra be. Romotra, tezitra amin'ny zavatra misy. Dia somary mivily kely eto aminareo eto fotsiny aho, za moa zany nilaza hoe sahirana dia tsy afaka mifantoka kely ato fa zany hoe mitsikilikily mifampiresadresaka tsindraindray amintsika eto ihany aho rehefa malaladalaka iny, mety hoe somary maraindraina any za ko malalaka fa amin'ny hariva loatra izao somary sahirana kely. Hanazava anareo mahakasika an'ilay le hoe ramatoa kely zany izy. Raha ny tokony izy zany dia tovovavy 16 taona naolan'ny vadiny 40 taona. Jerevinareo nge ilay taona e! Ny taona dia efa hita mihitsy hoe samy hafa be. Raha ohatra izao ka samy mbola tsy ampy taona izy anankiroa, 19 taona razazavavy, 19, 16 taona, ohatra hoe samy 16 taona izy anankiroa dia sendra ny accident izany hoe vaky vody aloha loatra izy dia tsy maintsy mivady. Fa ity efa lehilahy antitra be ary efa lehilahy malazo lataka ary vadiny a, ny dikan'izay lehilahy efa galifanty izany ilay vadiny tary. Ho hazavaiko izany e, eto izao, za zao impiry foana tsy reraka manoro ho an'ny tsirairay fa ny ankizy vao miala sakana zany a, mbola tsisy saina, 16 taona zany ve misy saina zany? Manasa slip-ny ara mbola tsy hainy, mbola ny mamany manasa anazy, manasa ny lambany ara mbola tsy hainy, mbola tsy hainy ny mahay mahandro hanina, mbola tsy hainy ny mandeha manasa vilia. Ary mbola tsy hainy izany hoe inona kay no tadiavin'ny lehilahy raha ohatra izy ka sendra alaina vady. Tsisy zava-patany izany. Dia izao, vaky vody, miandry loza tsika. Aleo misoroka toy izay mitsabo, izay no ohabolantsika Malagasy. Isika tsy mba misoroka izany fa tonga dia ataotao fahatany any dia rehefa vaky vody dia manambady izay any. Rehefa tonga ao amin'ny fanambadiana avy eo samy manenina daholo tsika mianakavy. Coucou Hortense, tafatava kely ato tsika. Io izao le ray aman-dreny nandefa zany andeha hanambady dia anisan'ny migadra ihany koa hiara-lalàna satria maninona ny zanakao tsy ampy taona nalefa manambady aloha? Vola. Hoe menatra fiarahamonina satria tsinona hoe tsisy mpaka vady izy, mbola zaza izy dia alefa tsy maintsy manambady, mahamenatra izany. Zay ve zany le olana? Eto indray ilay hoe ilay lehilahy. Naninona dia anisan'ny princesse je ne travaille pas nge mademoiselle e! Tsy possible mihitsy tovovavy 16 taona zany hoe efa miasa, princesse je ne travaille pas izy zany minilagial hozy tsika le milagial daholo migaligal rehetra rehetra de zao ny vokany zdoka le nahazo vola de nahazo crédit de nahazo inona koa ny azony tao? Nahazo akanjo de nahazo kiraro de sodoka zay princesse je ne travaille pas de zao vaky vody tsy maintsy manambady na tiana na tsy tiana tonga ao amin'ny tokantrano avy eo tsy mahalala ze tokony atao hoe inona no tokony ataon'ny renim-pianakaviana zao za mino fa i mademoiselle zao kamo ilely satria tsinona ilay fiainany tato anatin'ny fanambadiana de tsy mitovy ny fiainany tamin'izy mbola mpisipa. Princesse je ne travaille pas zao amizao mino aho fa sady tsy mahay mahandro hanina tsy mahay manasa lamba tsy mahay manasa vilia ramose mandeha mandeha Miasa any am-piasana tonga valy izy tsy fantatra inona atao princesse je ne travaille pas dia izany anisan'ny ady saritaky ny mpivady ao ary ambonin'izay ihany koa za mino fa princesse je ne travaille pas koa anisan'ny mety kamo ihany koa zavatra tsy neritreretiny le tokantrano ny vola omen-dramose koa mety tsy possible mety hoe ampy na tsy ampy tsy fantatra izay nataony tao ary izay mahafinaritra ny lehilahy foana ny miaraka amin'ilay vehivavy zandriny lavitra be satria tsy inona hoe iny ilay hoe Inona ilay izy? Voatavo tsy mifandraka hozy tsika. Iny le mbola mahafinaritra an-dry lerony iny sady mahita an-dry le menatra kely sady matahotra kely, mampadangitra lehilahy iny ary matoa tonga anazy lasa le manolana ohatr'izao. Za zany tsy reraka manoro ny ray aman-dreny malagasy retraretra n'iza n'iza. Ok izay tompoko ity menatra ity. Isika retraretra vao miala sakana, na ianao ray aman-dreny io ara tamin'ny ianao niala sakana vao maniry vola ianao, ny vehivavy na ny lehilahy, vao maniry nono, vao lasa miha-mibotsina ny vody dia lasa môlamôla, ny lehilahy lasa be feo, euh, ny lehilahy lasa maniry vola dia eo amin'izay lasa mikôtikôty, efa te hilely daholo koa nge ry lerony e, ary ndry, indry koa vao tonga sa, vao tonga fotoana ndry dia efa lasa menatra, ah, neny ô, mahamenatra be ana mandalo efa kôtikôty ilay lehilahy ery za, dikan'izay koa nge ndry efa te hilely e, mangoritsina ny vatan-dry, jeren'ilay lehilahy ndry dia menatra dia eo, ny dikan'izay koa ndry efa te hilely. Fa saingy tsy hoe l'izy moa zany tonga de aparitaka be etsy eroa fa samy manana ny taonany daholo isika rehetra rehetra. Eo ianao ray aman-dreny mila manoro lalam-piainana zanakao. Eo zao ny zanakao rehefa hoe tonga amin'ilay hoe mitsiry ny fitiavana. Angaha ianao ray aman-dreny afaka hametra anazy hoe tsy mahazo manao sipa tena? Inona no iasan'ny sain'ny ankizy an'izany? Ianao tsy afaka hanara-body ny zanakao. Io zao toy ikala princesse Jeannette Ravin pas 16 ans. Izay tsy fantatrao izay nataon'ny zanakao tany. Bevoka izy ve alefa tsy maintsy manambady satria tsy hoe vaky vody hono. Bevoka. Izao. Dia miandry loza ohatr'izao foana isika ray aman-dreny a, izay vao io zao dia menimena daholo ny ray aman-dreny, lehilahy tsy vanona, maninona atao an'izany zanakay? Fa ianao ray aman-dreny ngamba vanona, maninona ny zanakao nalefanao nanambady? Misy zavatra ao ambadika ao a! Coucou Vladimir, coucou Tegui, tabataba kely ato indray tsika, coucou Fafa, tabataba kely ato tsika. Ka zay a! Torohevitra ho an'ny ray aman-dreny malagasy, tsy reraka amin'ny manoro fa atoroy lalam-piainana ny zanakareo. Vao manomboka miala sakana izy, ianao tsy afaka hanara-body any amin'izay tany alehany any, ianao tsy afaka hitsikilo an'azy, inona no tokony hatao raha tsy ho vaky vody aloha loatra ndry ry kalapiso kely? Atero aty aloha ilay olona miaraka amin-dry any hojerena. Izay aloha no adidinao ray aman-dreny, atero aty. Sao dia vadin'olona mampa. Possible ve nareo fa io lehilahy 40 taona io dia mbola tsy nanambady hatramin'izay? Mino aho fa mety efa nanambady io fa nidakany le vadiny fa nahita an'le zanakareo 16 ans le mbola teritery sy le mbola voatavo tsy mifandraka ozy le fiteny io le mbola tena somary prince sy mbola atonontonony tsara dia iny vakiana aloha loatra fa iny no tsaratsara. Coucou Marie, tafatafa kely ato tsika. Ka zay, mahafinaritra ny lehilahy foana ny miaraka amin'ny karazana vehivavy le hoe le mbola tsy ampy taona, le mbola kelikely ary zany no mahafinaritra ny lehilahy. Fa raha hoe haka vady zany mbola tsy ao anatin'ny sain'ny lehilahy zany haka vady mbola tsisy lohany zany. Io zao accident zany tsy maintsy manambady de zao nge e! I princesse je ne travaille pas zao raha natoronareo vehivavy mafy loha tsy niara za fanolanana zany. Vao oviana ako nanoranareo tam publication ny vehivavy vendrana de ilay manaraka ny didy ataonle lehilahy efa diso zao izy mbola arahandry ihany vendrana zany ndry. Ohatr'izay koa nataon'i princesse tsy maintsy manaraka ze tian'le lehilahy atao hoe zao atao. Haingana, nonoa le lataka, de iny ry efa tsy tia ndry, ndry efa maloloy, ndry koa efa bevoka, tsy miasa saina le ry de atao, atao le izy na atao na tsy ao, na tiany na tsy tiany. Ka ianao ray aman-dreny tompon'andraikitra ny zanakao foana ianao, raha ohatra izao ka sendra tsy ampy taona ohatr'izay ny zanakao de atoroy anazy ny lalam-piainana, za zao piso kely a, amin'ny maha zanaka an-dry zany a, atoro an-dry ohatra inona avy ny adidin'ny vehivavy rehefa manambady. Inona avy ny zavatra takian'ny lehilahy rehefa manambady? Fa tsy dia tsara tso-drano, tsara tso-drano e! Miteraha fito lahy sy fito vavy e! Zay fotsiny mba zestiavantsika menakavy rehefa misy ny mariazy sy ny retraretra. Fa aiza le manoro? Ny mpikabary moa eto izany dia efa manao tsianjery hoe izahay tony moa izany, ohatr'izao sy ohatr'izao, zay fotsiny. Fa angaha vitan'izay le fiainana? Mbola tsy maintsy hiaina ny fiainan-tokantrano isan'andro isan'andro eo io zanakao io ka raha izay ilay mbola ianao ray aman-dreny izao raha ny tokony ho izy mila manakaiky ny zanakao ary za mino fa io zaza io izao nahazo latsalatsa mihitsy tamin'ilay nandeha nanambady io nge ilay efa teneniko tena e za nge tena efa reraka mihitsy ako mitenatena e efa hoe tsy mahazo manao sipa tena izao zakao any dia hitanareo tratran'ny dépression izao io zaza io. Sady voaolana izy no marary ny andohany, tsisy zava-pantany mihitsy hoe inona tokoa ary kay izany no natao. Dia izy izao mieritreritra hoe izy no tena diso, izy no tena alika satria tsy nahalala izay tokony hataony. Na te hitaraina, jerevo tsara fa na te hitaraina any amin'ny ray aman-dreniny ary izy, tsy afaka hitaraina izy satria mahazo vava ratsy, mahazo latsalatsa any amin'ny ray aman-dreny dia tsy maintsy nokoboniny samirery. Ny vady nefa sady manopa no manolona, tsy manome hanina izy, bevoka. Izany. Izany ny ana vehivavy rehetra rehetra ankamaroany eto an-tanàna. Ka zay le hoe tsy azoko mihitsy saison. Asa zao izy raha natao soratra, mety nampitomboina angamba ny taonako zay nge. Matetika ny ankizy le tsy ampy taona reny rehefa le atao ny soratra de mody omena vola ry zareo ary de tsy ampy taona fa mody ampitomboina aloha ny taona de hoe iny nanao soratra tany. Zay matetika ny soratra somary azo eto amintsika raha hoe lasa aloha loatra. Nisy an'izany mihitsy ny fianakavianay. 16 taona izy nanambady, dia tsy ampy taona, dia avy eo tsy maintsy ampitomboina kely ny taonany hoe raha ohatra ka 2000 izy nanambady dia mety hoe 2002 izany izy nanambady, dia amin'izay hoe mpivady hono. Hum. Tsisy zava-patany ka zay, ianao ray aman-dreny tsy reraka ako manoro ny zanakao an, atoroy lalam-piainana ny zanakao mba tsy hahasolafaka anazy. Tsy re izao ki isan'andro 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 misy foana sola composé zao mahazo message any hoe ah tena composé de ahoana tsy tonga fotoana za tamaly ohatry ny hoe nilely zay androany a de avy eo a tsy overina le règle de ahoana inona zany le izy ka inona tso moa zany ataony composé. Ny torohevitry composé de hoe rehefa hanokatra fe anareo a de anontanio any composé inona no tokony atao fa te hanokatra fe a misy bandy mahataratara anary a inona no tokony atao manoro composé am'izay fa tsy hoe zay efa nilely a de inona zany no tokony atao fa tsy overina fadimbolana de tsy manana vahaolana tsony composé. De zay a tsy hitantsika ho an'ny ray aman-dreny rehetrarehetra. Itsika zao efa taona 2000, 2000 hafa tamin'ny andro baiboly. De ny tsika moa zany tsy afaka hanaka ny fanatontoloana ozy le fitenenana angaha tsika afaka tsy hanao Facebook. Vao oviana zao le tapaka kely Facebook de nararan-doha daholo ny malagasy rehetra rehetra ary tsy tsika malagasy ihany tapaka fa nerak'izao tontolo izao tapaka daholo tamin'iny rehetrarehetra iny na messenger na Facebook de efa nararan-doha daholo tsika le dia tsy mandeha le Facebook ahoana zany. Ndray andro tsika tsy manao Facebook de marary an-doha daholo. Ka zay, ianao ray aman-dreny hoe ny zanakao tsy avelanao hanao Facebook, de ianao ray aman-dreny nefa manao Facebook, de mihevitra ianao ray aman-dreny fa hoe tsy hanao Facebook io zanakao io, mpitari-bato vilam-bava ianao ray aman-dreny io raha zay ny ataonao. Ny zanakao tsy avelanao hanao Facebook, ianao manao Facebook, de fomba ahoana moa zany? Tsy maintsy hanokatra compte fako io zanakao io a, de hitsikilo anao ray aman-dreny a, de bloquer-ny ianao ray aman-dreny hoe ih hitan'i dadanay sy nenay bloquer-ny ianao de any am'izay izy mibalabala. Fa raha ohatra ianao ray aman-dreny ka tsy manao Facebook tokoa, ny dikan'izay dia hentitra zany ianao amin'ny zanakao tsy mahazo manao Facebook ianao fa zay tsy manao. Raha manao an'io dia mahazo ny hafatra ianao, raha zay dia hafahafa zay. Fa tsy hoe ianao manao mpitari-bato vilam-bava, ny zanakao tsy avelanao hanao Facebook, ianao nefa mibalabala ny selfie, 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 selfie. Mba eo ihany koa nge le fientanan'ny ankizy e. Tsy any amin'ny Facebook mihitsy ny olona fa ianao ato an-tokantrano ato no olana. Aleo misoroka toy izay mitsabo. Enga anie mba hisoroka daholo amin'izay izany ny ray aman-dreny ary aza mandany andro manome tsiny an'ny hafa. Ny zanakao io izao, tamin'izy le 40, hoe nanambady tamin'ny 40 taona io, mba efa nanadihady ny zanakao ve ianao tamin'izy le voaboaka iny hoe mba iza ity sipan-dry lakondra an'ity? Iza marina no tena miaraka amin-dry? Tsisy manontany an'izany le ray aman-dreny. Nahazo telefaonina vaovao zanakareo, nahazo akanjo vaovao, dia nahazo silipo vaovao, nahazo poketra vaovao. Tsisy manontany le ray aman-dreny hoe fa taiza akia no nahitandry an'ireny nefa indry tsy mianatra, indry tsy miasa, fa iza no nanome an'ireny? Dia tsisy manontany le ray aman-dreny. Ataovy moka, efa lehibe nareo ko! Zany, latsalatsa nomenao ray aman-dreny. Dia le zaza amin'io tsy mety hilaza ihany koa satria tsy nahafantatra fa hoe tsy mety le ataony. Vaky vody izy vao hoe Andry gaga, inona re ty nataon'ilay zanako e? Ah, nataon'ilay zanaka sa le ray aman-dreny? Coucou Fanuela, coucou Gomez, coucou Revela, coucou Curly, coucou coucou Yayatou, coucou daholo nareo. Zay a, tsy reraka ako zany a manoro ny ray aman-dreny malagasy retraretra ok zay le hoe kolontsaina malagasy, ity zao kolontsaina malagasy ve izao? Ianao ray aman-dreny tompon'andraikitra amin'io zanakao nandefa nanambady, zany zaza efa 16 taona zany tokony mbola hianatra zany, vaky vody izy, ma- tratra koa ianao zany. Nasainao nandeha nanambady tsy ampy taona ny zanakao, tompon'andraikitra ianao ray aman-dreny ary diso ianao. Zay a, tsy hita dia tsy aritra, ok zay tompoko ilay mena, voaviana zao nisy an'le lehilahy le naka sary le miboridana be iny le ry hoe zay taranak'i Adama sy Eva fa nampime fotsiny somary tapenana le lataka hoe zanak'iza ndray ireny, ohatran'ny tao fafan'le ry le publication fa mety nahazo vava ratsy tany ambadika tany ngamba de zay, tsisy olona feranareo ray aman-dreny mihitsy zay zavatra zaraina ato anaty facebook ato zany, tsisy olona feranareo amin'izany. Fa ny zanakareo ao ferana hoe izao no tokony hataon'ny zanako a, izao no mahasoa ny zanako a, dia eo izany samy mahalala anazy fa tsy ny olona any ivelany any indray no mimenomenona ray aman-dreny, taraiky eo ianao. Ato moa nareo miteny hoe composé ihany ny anton'izany, fa inona moa no idiran'ny composé an'izany? Composé ange tsy nanerana anareo hoe eh, manana crédit tena, haingana lanio ilay izy hijerena vidéo ako ato izao dia izao. Nga ny tena zany composé? Sitraponareo te hijery composé eo, ary composé koa tsy miteny hoe eh! Le io ange hitanareo ato zao misy an'izay ato anatin'ny Facebook hoe fan ihany, top fan ihany no mijery vidéo misy an'izay, de ny ankoatran'izay tsy mahita an'izay. Raha ohatra ka atao mi-composé an'izay, de ahoana indray zany ny olona ary ambadika ary? Le izy ange ilaintsika e, fa le saintsika fotsiny no hafahafa. Ary izao koa no torohevitra toroka ny tsirairay hoe tsy Facebook ihany ho no misy. Raha miditra YouTube ianareo, miditra Instagram ianareo, miditra TikTok ianareo a, be de be ny olona manao resaka lely any, ahitanareo karazany maro isan-karazany raha miditra any. Saingy itsika moa zany fatana Facebook ihany mba fantatsika satria no ilay connexion, tsy zay? Io nge isika tsy mba miady any amin'ny connexion antsika ihany, fa atao fatina Facebook no miady aman'olona ohatry ny alika. Fa raha mba miady amin'io connexion io isika Malagasy a, afaka miditra karazana tambazotra maro isan-karazany, miditra Google, indrindra fa ny YouTube, be de be zavatra azo ianaranao zareo, fa tsisy hoe resaka lely fotsiny a. Mahita torohevitra be de be ianao raha miditra anaty YouTube any. Antsika zao hoe mpihira ihany miditra anaty YouTube, tsy marina zany. Isika rehetrarehetra koa afaka manokatra YouTube. Za zao efa nanao vidéo tany aloha tany hoe atao ahoana manokatra YouTube. Mety ho averiko indray ngamba ho anareo. Afaka manokatra YouTube daholo isika rehetrarehetra, ohatra manao TikTok ihany de manao vidéo ny atao any. Za koa nge manao any zao ny vidéoako zao, le composé rehetra afaka mijery amin'ny YouTube any ianareo. Ny atao anaty Facebook ihany naveriko any. Ka tsy ny hoe ny mpihira rery no afaka manao, fa ny rehetrarehetra afaka manao daholo, na ianao io ary afaka manao mizara vidéo, de manao vidéo anatin'ny YouTube ohatran'ny rehetrarehetra ihany. Fa le internetsika lafo loatra. Mitovy ny internetin'olona any an-dafy ny internet alohantsika ao anatin'ny 1 volana, de zao fatina Facebook fotsiny efa omendry zareo. Noho izany mila miady isika amin'ity karazana opérateur maro isan-karazany mangalatra reto, fa tsy any tsika no miady, fa de Facebook mega lany, mega milany, mega tsy rary mihitsy ange zany e. Za zao nanoranareo a mba hovay wifi portable ho a ilay misy zao, le wifi portable. Misy firy ianareo, firy mianaka ao an-trano? Telo, atao hoe telo zany raha kely indrindra, na efatra, zanakareo efa lehibe. Raha mividy wifi portable ianao ray aman-dreny a, ny Orange sy ny Airtel sy ny Telma mivarotra zareo wifi portable, fa mampalahelo a, ry nendry zareo ihany ny atao zany. Fa raha mividinareo wifi portable en ligne, de afaka mandeha amin'ny SIM rehetrarehetra sy ampidirina ao na Airtel, Telma sy ny blablabla rehetrarehetra, afaka passe partout zany, le standard ozy tsika. De raha vidy an'ina nareo a, de angonina ny volanareo menakavy ohatrina ny laninareo amin'ny internet rehetrarehetra, de ampidirina tambatra ao le izy, de avy eo nareo afaka mi-connecte zavatra hafa, fa tsy fatina Facebook foana. Ato foana isika mibalabala, mandany andro amin'ny resaka tatasika rehetrarehetra, fa andana mba miditra YouTube. YouTube ny entanako antsirairay, be de be zavatra afaka ianarana any, de mba mijery fivoarana isika. Coucou Elizabeth, tabataba kely ato indray tsika. Eny, misaotra betsaka, isaorana foana ianareo. Zay a mahakasika ny ray aman-dreny tsara velatsia a. Ary oaka izay tompoko a, ity mandatsalatsa ity mampalahelo. Maro ange ny ankizy miresaka aminako any ana: ny mamanay tsy azo iresahana mihitsy, mamanay tsy mba miresaka aminay mihitsy, mamanay masika be mihitsy izy, mamanay tsy mba miresaka mihitsy. Fa nakaiza koa le dadanay e? Ry dadanay moa zany de lasa dadanay ary mbola lasa mandeha mampirafy, mandeha manenjika ilay tovovavy mbola voatavy fanaka, mbola tsy ampy taona ny dadanay, de miaraka amin'ilay tsy ampy taona zany ataony dadanay. De mamanay zany izy fotsiny sisa no mitaizanay, satria tsy inona izy koa leo be zany ny fiainantsika eto an-tanàna eto. Sady mampime no mampalahelo no mahamenatra no mampatahotra. Normal be isika Malagasy raha ohatra ka hoe me latsaka anaty lavaka. Hovaliana amin'izay fanontanianareo a, zanak'olona avy any an-dapa iny, avy any an-dapa. Eny ka zay a, mampalahelo zany a, hoe ilaina foana izany a, indrindra moa zany fa ny zazavavy mila manakaiky ny ray aman-dreny. Ohatra indrindra zao rehefa tonga fotoana, de ny tovovavy raha ny tokony hisy tsy maintsy manao salaka. De indri aiza moa indri zany ny angataka? Raha tsy manome salaka vola hividianana peliana taly ihany ray aman-dreny, de indri tsy maintsy hanao salaka le vorodamba. Indrindra efa avy eo rehefa any am-pianarana miresaka amin'ny namana dia hoe ilay naman-dry omen'i papa saosy vola dia avy eo mividy an'ilay salaka tsara tarehy ilay Pelia na Talia. Idiran'ny devoly ihany koa ilay zanakareo avy eo hoe tena ilay vorodamba ity rangahy vorodamba tsisy ilaivana azy mihitsy fa tena aleo marina zahay araka ny papa saosy dia mahazo vola. Zay! Gliko ny zanakareo zay. Fa raha ohatra ka tsy manam-bola ianao ray aman-dreny hividianana ilay Pelia, Talia satria tsy ampy ilay vola ao an-trano, maninona ianao renim-pianakaviana tsy manazava hazavao anazy piso a! Somary sarotsarotra mitady vola kely any kely a, fa mila mampiasa an'ity vorodamba ity tsika, neny koa nge mampiasa ohatran'io e, rehefa vita ilay izy dia mba ahaha tsara, sasana tsara dia afena ary ambadika ary tsy atao hitan'ny olona fa hain-dry ihany. Raha misy namana mandry zao manorotoro an-dry hoe neny-dry salaka sy rehetra rehetra, ity salaka ity nge natoraly e, sasana dia atapy amin'ny andro dia maina tsara, Tsisy loto, tsisy fofona tsara le izy. Atoronao ray aman-dreny zanakao satria eo zao le complexe hozy tsika. Lasa matsiaro voatsindry ny zanakao amin'izay fosafosan-dry zareo samy mpinamana any. Hoe nenazy vorodamba, nen'ny naman'ny mpiara-mianatra aminazy salaka pelia, efa tonga dia doto be zanakareo. Idiran'ny devoly izy, lasa koa izy miaraka amin'ny papa saosy dia mahazo an'ilay zavatra ilainy. Fa inona no mampatonga an'ilay tovovavy hoe miaraka amin'ny papa saosy? Resaka rendrarendra ange e! Tsisy afa-tsy hoe rendrarendrako fa tsisy zava-patany mihitsy izany manambady izany. Rendrarendra, hividy akanjo, hividy kiraro, hividy lamo, lokomena, hividy zavatra izay poketra tiatiany dia izay ihany. Fa mbola tsy mahalala ilay tovovavy hoe raha bevoka kay zahako ity dia mety ho alain'i papa saosy vady ve? Izay koa maha môlamôla an-dry. Rehefa bevoka izy izao dia tonga dia ataon'i papa saosy mariage dia miadana be. Dia fieritreretan'i princesse rehefa hoe alaina vadiny, matory fotsiny dia mitondra chocolat dia mitondra bonbon dia mitondra gateau ny ataon'i papa saosy dia matory fotsiny dia milely fotsiny ny ataon'i princesse rehefa ao anatin'ny fanambadiana. Izay ny ao anatin'ny sain'i princesse. Fa tsy nanana eritreritra i princesse je ne travaille pas fa rehefa manambady izy gli tapaka ny tendany. Sady tsy mahay mahandro hanina i princesse no tsy maintsy handeha hahandro hanina vao mivady indray andro hoe oay le ty e. Hay moa kay zako no tsy maintsy hahandro vary ny letsy vanona iny. Kay moa kay taloha neninay nahandro vary dia atahoana zany. Neny ô! Atahoana le mahandro vary fa tena tsy haiko mihitsy ity. Hay marina ihany ny lazain'i neninay. Tonga avy any amin'izay le ry mamy lava avy any Azia alena. Tena lasa tsy tia anay izy neny a. Tena izy fa lasa mamy lava izy tena tsy tiany mihitsy aho. Zay. Tsisy zava-patany. Zany ny anan'ny vehivavy, tsy ampy taona mandeha manambady zany. Ary eto amin'le le niteneniko le hoe manaraka ditran-dehilahy. Indry rehefa manaraka am-bokony, hoentiny, manaiky hoentin'ny lehilahy sangany any am-boalohany, dia tsy maintsy ohatr'izay koa ny ataonareo rehefa manambady. Rehefa tsy be loha hatrany amin'ny voalohany ry, dia ataony taritina hatramin'ny sangan-dry koa rehefa manambady. Ka zany zavatra mila ianarana daholo zany, coucou Valisoa, coucou Cathy, tafatafa daholo tsika, coucou Vladimir, MP, MP, eny MP, hojerentsika miadana ny MP anareo any fa aza manahy ianareo. Koa mba zay somary sahirana kely fa mivily kely fotsiny ako mahakasika ilay publication ty dia zay nampatonga anah koa hoe tato kely aloha. Fa zay ah, tsy hita tsy hatra ho an'ny ray aman-dreny ah. Ianao foana no tompon'andraikitry ny zanakao fa raha sendra solafaka ohatr'izay izy ah, aza dakana. Ohatran'ilay teto izao solafaka ny zanakareo 16 taona, tsy maninona izany. Mba solafaka koa indraindray hozy ilay fitenenana e. Tsy misy olona tonga lafatra ange isika olombelona e. Fa atoroy anazy izany ny lalam-piainana tokony hataony hoe eto izy izao mbola zaza tsy ampy taona, tsisy zava-batany izany asan'ny vehivavy izany manambady. Na mampinono ary izy rehefa teraka, nga misy zava-patany hoe atao ahoana ny mampinono an'ity zaza ity. Izy koa ambonin'izay izy tsy miasa dia ny dikan'izay izany atoronao ray aman-dreny hoe izao avy ny adidy vehivavy, inona izany no tokony hatao hiadivana amin'ity lehilahy ity raha ohatra ka izao no mety hihatra amin-dry. Ah dia hoe zakao any e! Io efa natao io. Neny ray aman-dreny koa efa leo be hoe tena ohatran'ny tsy mahavelona an'ity zanakay ity izay fa aleo mihitsy andeha hanambady any fa tena ato ary ny ditran'ny dadany ary efa tsy efa mankaleo anah. Izany ange anisan'ny manesika ny ankizy le hoe andeha hanao sipa sy hitarazoka any amin'ny lehilahy e. Tsisy raha manjary ato an-tanàna. Ny ray aman-dreny masiaka be, ny raim-pianakaviana masiaka be, izy mivady miady lava isan'andro ihany koa dia leo le zanaka satria tsinona tsisy fitiavana ao an-trano, tsisy mpihaino ozy le fitenenana, na mba te hitaraina ary, eo zao le hoe miaraka amin'ny papa sôsy izy na mba te hitaraina ary izy an, hoe misy olako ary mba te hanao sipa, mety misy bandy mpiara-mianatra aminazy mikôty anazy, tena tia anazy, saingy tsy manam-bola, dia dakany ilay lehilahy. Fa aleo miaraka amin'ny papa sôsy be vola zay. Zany ny ataon'ny zanakareo. Dia iza no diso amin'izay? Ilay zanakareo mila rendrarendram-piainana sa ianao ray aman-dreny tsy manoro lalam-piainana? Efa lamaodin'ny tovovavy ange izany e, lamaodin'ny ankamaroan'ny vehivavy izany hoe rehefa miaraka amin'ny lehilahy dia mahazo vola. Ka raha vao vola io foana ny ampidirina ao anatin'ny fitiavana tsy maintsy glia e! Tsy maintsy tapa-tenda daholo ihany koa. Dia zay a, tsy hita tsara mahakasika ny fa aleo fa hamaly fanontanianareo eto anatin'ny message eto ako aloha zany a, mandra-pahakely fotsiny a, dia aiza moa ilay fanontaniana tao aloha tao teo, tsara ilay torohevitra. Hamaly ny fanontanianareo ato anatin'ny message aho aloha. Eto amin'ny live eto izany. Miaraka amin'ny mama saosy. Ny antsika izany rehefa ampidirintsika amin'ny resaka vola foana ilay izy dia ny dikan'izay tsy maintsy io nge tsy haharitra izany mihitsy e. Na mama saosy io na papa saosy io tsy haharitra izany mihitsy. Raha ohatra fotsiny ka hoe tena fitiavana ny iarahanareo anankiroa. Raha ohatra elah ka miaraka amin'ny mama sôsy ka lehilahy miasa elah, samy mitsinjo ny ho avy elah, zavatra hafa iny zay. Fa raha hoe elah miaraka amin'ny mama sôsy, i mama sôsy no miantoka akanjo, kiraro, zavatra ilain'elah rehetrarehetra amin'ny fiainana, dia ho hitan'elah fa nga io haharitra? Tsy haharitra zany io. Misarangy amin'ny mama sôsy. Fa na dia slip-n'elah iny ara, ho hitan'elah tsara rehefa misaraka ianareo sy mama sôsy, da alain'i mama sôsy io. Dia raha ohatra indray koa ndry ka miaraka amin'ny papa sôsy, papa sôsy koa nge amin'ny ankapobeny tsy haka vady an-dry fa hilalao an'ilay lavadavaka fotsiny, rehefa lanilany tsiro ndry dia efa voadaka indray koa ndry avy eo. Izay ilay izy avy eo. Ny tsara ry zareo a, ity ilay miaraka amin'ny olona manam-bola ity ilay mpanakarena, io koa olana io. Indry izao miaraka amin'ilay mpanan-karena dia mieritreritra ndry fa miadana be rehefa manambady fa ho hitan-dry tsara fa na ny sakafo miditra amin'ny vavan-dry io ara mahazo latsalatsa amin'ny vadin-dry. Mety hoe tsy hamela an-dry handeha hiasa ohatra ramose, efa zay nifanarahana tamin'ny voaloha, fa na ny sakafo hohanin-dry na rehefa tonga fotoan-dry ilay nolazaiko teo tsy maintsy hankata-bola any amin-dramose. Indry nge rehefa tonga fotoana angaha moa ndry afaka hanakana hoe eh io indray le raha fa mivoaka, efa natoraly io tsy maintsy mivoaka. Dia ahoana izany? Tsy maintsy angata-bola any an-dramose hividianana salaka. Ambonin'izay ihany koa, rehefa rofotra ny slip na rofotra ny soutien, tsy maintsy angata-bola any an-dramose hividianana an'izany. Dia rehefa avy eo amin'izay, rehefa ilay mangata-bola iny ndry mahazo latsalatsa hoe volako daholo nge iny mena tena iny e! Tena nge raha tsy zahako ny manome vola tena tsy hanao ohatran'io tena e! Ary ambonin'izay rehefa hividy akanjo, misy lehilahy ve hahavita hanome an-dry hoe ohatra hoe hividy akanjo Sexy tsaratsara ndry hoe te hanao short hanao debardeur lava robe be ny anaovany an-dry. Hum. Be ny an-dry ny be indrindra. Aleo ary miaraka mivady le hoe samy olona mahantra isika, atao hoe samy olona ambany isika, dia miaraka miary, miaraka mivoatra, miaraka tafita, miaraka samy mpanakarena, izay no tena tsara. Fa raha hoe indry olona mahantra miaraka amin'ny olona mpanakarena ary latsalatsa ao tsy moramora. Tsy moramora izany miaritra latsalatsa ao. Ary izay mampatonga an'ilay lehilahy ito izao ilay hoe manolana ilay ry satria izy mieritreritra hoe izy no tena deba ao an-tanàna dia izy no tena tsy maintsy henjana ao an-tanàna. Madomizelina rehefa bevoka tsisy rarahin'ny tainy an'izany fa tsy maintsy vakiana any na tiany na tsy tiany. Coucou Nathalie, coucou Veraina, coucou Assery, coucou Bogosy. Manahoana ny atao mba exciter olona iray miaraka aminao? Maro be ny nataoko tany a, za zao vao omaly zao nanoro ny vehivavy le hoe atao ahoana le minono lataka, be dia be video nataoko tany. Tsara ho fantatry ny lehilahy aloha fa ny vehivavy somary taratara foana vao taitra. Ambonin'izay izao le rehefa le bevoka eto madama, ilay zazakely manelingelina be, anisan'ny mampalazolazo an'i madama iny. Ny adinareo mivady ihany koa, raha samy milongilongy ao nareo mivady, sarotsarotra amin'i madama koa no lasa ho taitra, excité hozy tsika. Ambonin'izay koa sady maty noana madama, fomba ahoana koa nefa ny iarahanao ilelo eo nefa iza ary maty noana e? Ady saritaka ange ny atao hoe mifampitotontona sy ho reradreraka ao ianareo e! Dikan'izay zany dia olana ihany koa zany. Ambonin'izay tsy ampy sakafo madama, ohatra hoe mampinono mitaiza kely madama, sady mampinono izy isan'andro no mbola elahy koa mana ma hoe andao elah hanatotototona anazy isak'alina, ambonin'izay izy tsy ampy sakafo, ny dikan'izay marary koa nge madama e! Eto indray ohatra mampirafy elah, mpivady ianareo fa elah mampirafy anazy, fantatr'i madama ilay izy fa tsy te hiteny madama, anisany koa iny mampatonga madama tsy taitra, tsy excité hozy tsika. Zay zany olan'ny vehivavy aloha ho an'ny tsiray ho an'ny lehilahy retraretra, raha tian'elah madama hanana ilay fentanana ho an'elah de ity atidoha be antsika vao omaly tamaly aho no nilaza taminareo, ny atidoha no mibaiko antsika retraretra rehefa raikitra ny lela, ny atidoha no mibaiko vao mijery ohatr'izao ny maso, eh ory maso a, hitan'elah tsara io, hay manahoana izy zao, hitan'elah milay be ve le tapon'ny clitoris. Mibaiko ny tanana indray ny atidoha, or tanana kitio indray aloha ilay tapiny e, dia lasa indray ny tanana, or tongotra kitio indray aloha ilay izy, or lataka kitio indray ilay izy. Ny atidoha daholo no miasa an'izany, dia izay mampatonga antsika ilay lasa fanina satria miasa mafy loatra ilay atidoha, tsy hitan'ilay atidoha intsony izay ho baikoina satria ambonin'izay ny rahantsika mikoriana be dia be, miasa mafy ny atidoha. Ka raha ohatra ny atidohantsika ity efa sady reraka amin'ny fiainana andavanandro, mbola rerahana ato amin'ny lely any, ny dikan'izay tsisy zava-patany. Tsy nandeha ilay izy, tsy namoaka ilay rampory. Ny vehivavy matetika mamoaka ilay rampory betsaka mba hampalama ilay izy. Elah mamoaka ihany elah ilay tsiranoka ao anatin'ny latak'elah, mamoaka tsiranoka somary manifinify fa tsy betsaka. Fa ny vehivavy no mamoaka ilay ranony be dia be. Ary ho antsika ihany koa, ho an'ny lehilahy izany. Misy video nataoko efa lasa tany aloha be tany. Ny lavaka fivoahan'ny amany sy ny lavaka fivoahan'ny ranon'aina dia mitovy ihany ireo. Elah zany tsy mila maika hampiditra satria mety mbola le le potika amany no mbola mivoaka ao anatin'ny latak'elah fa tsy ilay mbola ranon'aina dia iny amanin'elah iny koa lasa tany amin'ny madama tany. Miandry elaela mifanafosafo eo amin'ny 15 minitra eo zany nareo, ilay mifanafosafo, massage, mifanoroka, mifampibatabata, miodikodina etsy sy eroa, manao fanetsika, manala akanjo moramora, amin'izay mivoaka aloha ilay tsiranoko elah iny ilay manadio an'ilay tuyau, zay elah vao mampiditra ary. Fa tsy ny sasany vao dangitra dia ndao haingana ampidirina fa tena tonga ity ry kalanina. Dia zay. Liquide seminal ny anaran'ilay rano manify ilay mivoaka kely iny. Na izany na tsy izany ary aza mieritreritra isika hoe tsy ho bevohoka raha ohatra ka iny no mivoaka. Ranon'aina 150 millions mivoaka vao amin'ny ela ao. Tsy hitantsika mihitsy hoe iza amin'ireo ilay tena izy sy tsy tena izy fa iny mivoaka iny dia efa tsy haintsika intsony hoe efa firy iny mivoaka iny. Ka zay an. Misy ny kapaoty ho antsika tsy mieritreritra ny hoe ho bevohoka. Misy ihany koa ny vasectome ho an'ny lehilahy raha ohatra ka hoe tsy mieritreritra le mbola hoe ana bevoka. Ho an'ny vehivavy ihany koa misy ny fanabeazana aizana ary ny tena tsara dia ilay manisa andro manatona gynécologue satria tsy haintsika le manisa andro ato anatin'ny Facebook, gynécologue natao akaiky dia iny mba salama tsara indrindra. Zay ho an'ny lehilahy rehetrarehetra zany ho an'ny lehilahy le hoe mila mahazo fitiavana tsara aloha madama, madama ataovy ambony rehetrarehetra noho ny zavatra rehetrarehetra dia ho hitan'ny lehilahy tsara fa hisokatra sady ho malama tsara io. Fa raha ohatra madama ka tsy mahazo fitiavana sady maina no maisatra no marary dia avy eo maratra zany ny ana madama avy eo dia inona moa no azon'ny lehilahy atao? Ny lehilahy ary ange mahatsapa hoe ohatran'ny maisamaisatra be ohatr'izany e! Ary amin'ny lava-body ary ihany no maisatra. Ka raha ohatra ka ato amin'ny lalan-jaza tokoa no maisatra dia ny dikan'izay zany an, elah zany no tsy any anaty calendrier. Misy zavatra tsy mazava ao, tsy mazoto zany madama. Ary le izy ihany koa ifanarahana hoe ho atao sa tsy ho atao. Za zao vao omaly aho nanao video mahakasika massage e. Dia efa manao massage amin'izay ve nareo mivady isak'alina? Efa anisan'ny karazany hoe porofom-pitiavana izany. Samy reraka avy niasa tany nareo dia samy lagy be avy niady taman'olona, tsy maninona izany. Alefaso ilay massage ary ao, mifanotra kely aloha nareo roa amin'ny alina, alohan'ny hatory. Efa maivamaivana ny vatana, efa miramirana amin'izay, tonga dia mampatory be. Tonga amin'izay rahampitso maraina ny tonga dia lasa matanjaka be nareo mivady, raikitra amin'izay ny lela. Izany no natao ao anatin'ny fanambadiana ao. Fa tsy dia fampilongilongy, dia fampimonjomonjo, dia samy mihinan-kikana dia fa maninona akia ndry a? Hum! Tsy maninona an! Izany no nataon'i Kialana. De hoe tsy maninona nefa mifamaly ny kala ry sady miavonavona be. Ny vehivavy koa moa manana le toetra ratsy le manao drama ohatran'izay. Milaza ndry fa tsy maninona, milaza ndry fa tsy fa hoe salama tsara kanefa ndry ary miavonavona be. Tsy maninona ve ry de miavonavona sy mianjonanjona ohatrizay. Ok zay ny drama, zay zany le drama. Manao scène fotsiny. Raha misy zavatra tsy tian-dry an, dia miresaka amin'ny ramose ndry, ohatran'ilay tovovavy teo izao tsy ampy taona izy nandeha nanambady, za mino fa tsy mahazo, tsy manan-jo mihitsy izy ao anatin'ny tokantrano ao fa tsy maintsy ramose foana manao izay tiany, dia lasa zao ndry izao idirana angano ndry hiharan'ny fanararaotana ataon'ilay ramose, ary izay mahafinaritra ny lehilahy foana izay, vao vinany ny nanao publication, nen'ny lehilahy mahafinaritra anazy maka an'ilay vehivavy vendrana be. Hoentiny tsara misangana. Fa raha ilay vehivavy marani-tsaina ireny no nalain'i Leriva dia matahotra voatsindry. Sao dia voatsindry koa ry lerony. Dia aleo maka vady an'ilay vongan'ovy be. Fa na izany na tsy izany ary mitsiriritra ihany izy hoe maninona ary no tsy tena sipa henjana be tovovavy. Pussycat Doll. Hitanareo ry Pussycat Doll, le mpihira Pussycat Doll amerikana, reny efa vaky vava tamin'izany. Matahotra an-dry zareo ny lehilahy rehefa hoe voaka eny an-dalana izy na n'aiza n'aiza, satria tsy na le hoe izy môlamôla jejojejo dia matahotra ny olona le hiaraka aminazy sy haka vady anazy fa le izy le hoe henjana be. Na izany na tsy izany nanambady ihany moa ry zareo, nanambady an'ireo mpanao baolina. Mpanao baolina ny ankamaroan'ny vadin-dry zareo. Afa-tsy iza ilay anankiray nanambady an'i David Beckham iny? Iza ny anaran'iny? Victoria. Victoria Beckham ihany izao nanambady an'i, hay mpanao baolina koa ary kay ilay David Beckham ko. Nanambady mpanao baolina daholo izy dimy vavy. Fa rehefa mandeha eny an-dalana izy dia atahoran'ny kil daholo hoe ireny no sipa henjana ireo fa tsy zakan'ny tsenantsika. Ry lerony ange matahotra ihany rehefa manindry ndry e. Ilay manindry tiako ho lazaina tsy hoe manindry mamely tontolo ndry tsy haharesy lehilahy zany ndry. Lehilahy efa matanjaka foana. Na lehilahy taolana kely ary mijoro amindreo hitandry tsara fa totondry ny lehilahy iny tonga dia mahafanina ndry. Fa raha indry namely totondry lehilahy totondry mitsifotra kely tsisy dikany iny. Satria ny taolan'ny lehilahy efa natokana hoe mavesatra, zay no mahatonga lehilahy hoe matanjaka mihoatra vehivavy. Noho izany zany tsy any amin'ilay totondry ny iadivan-dry amin'ny lehilahy fa ilay resaka sy saina. Amizay ndry maharesy rehefa ao an-tokantrano. Lehilahy nge matahotra miresaka e. Any amin'ny mpisipa ianareo dia efa mianatra miresaka. Mamaly ndry am-pitiavana fa tsy hoe mivazavaza koa akory, tsisy lehilahy hihaino an-dry eo. Fa ilay ndry mivazavaza be aminazy eo vao maika koa ndry mahazo tondro mafy be. Tsy mahazaka an'izany lehilahy. Fa raha tian-dry ilay lehilahy hihaino an-dry mifampiresaka ohatran'ireny olona mifampiresaka ohatr'izao ataontsika izao, Lehilahy mila le hoe mandangolango ohatran'izay, na izany na tsy izany ary raha misy olana ao anatin'ny tokantrano dia mifampiresaka ianareo, mifanazava am-pitiavana dia amin'izay milamina, voavaha ny olana. Izany izao tokony mba hatoron'ny ray aman-dreny amin'ny zanany vavy izany mba hahalalany izay tokony hatao rehefa manambady fa tsisy zava-pantatr'ilay ray aman-dreny. Ahita moa rehefa manambady, izany mba mahafinaritra ny ray aman-dreny. Rehefa maty dia tsaroanareo e. Inona kay le torohevitra hitan'ny ankizy amin'izany? Meza ny ankizy nge nareo e! Meza ny zanakareo ianareo. Noho izany dia ianao ray aman-dreny izany mila manoro lalam-piainana anazy. Io tsy mahalala izao le zanakareo hoe inona marina ary kay moa izany hoe rehefa maty koa raha bôfy dia inona ny anton'io le izy. Rehefa maty ianao izay vao mahita tokoa le zanaka hoe ity le lazain'i neny. Dia hiandry izany ianao ray aman-dreny hoe rehefa maty ianao vao hanoro ny zanakao. Fa tsy tokony hatoronao hoe zao no mety ho loza indray androany mety hahazo anao a, ity ny lalana tokony hizorana, izay no tsy haintsika ray aman-dreny. Ho an'ny lehilahy manambady izany a, raha tian'ialahy madama ho excité, hafana tsara lanonana, omeo fitiavana aloha izy, izany fitiavana izany no tsy ampy vehivavy. Omeo fitiavana izy, amin'ny fiteny, ny fihetsika, ny firesaka ao an-tokantrano, ary aoka izay mampirafy. Vao mampirafy indray mandeha eo elah dia kly, kly elah zay. Io nge tsy maintsy ho fantatr'i madama na ho ela na ho haingana tsy maintsy mampirafy e. Reraka avy nilely avy any elah dia ato an-tanàna ato elah ohatran'ny lasa vokivoky, ato an-tanàna ato elah ohatran'ny tsy ampian'elah sira, ato an-tanàna ato koa elah ohatran'ny kôdikôdy, ato an-tanàna ato elah ohatran'ny ataovy ataon'elah hôtely. Tonga maraina, misakafo, matory, lasa am'zay amin'ny atoandro mandeha mikarama, zany no atao any amin'ny hôtely. Tsy ohatr'izany ataontsika amin'ny hôtely e. Ny hôtel dia fatoriana matory fotsiny dia milely dia mivoaka. Atao lisany hôtel ilay tokantrano fa tsy atao lisany hoe fiainam-pitiavana miaraka vady aman-janaka. Coucou Dania, marina be, marina be, tsapako. Ka zay an, tompon'andraikitra foana ny ray aman-dreny ho an'ny zanaka tsirairay fa aza omena tsiny ny olona manodidina rehetrarehetra sy ny blablabla. Ary za manoro ny ray aman-dreny an, fa ny fanolanana dia reny an, anisany ihany koa reny an, fanahininy. Za zao mahita. Olona mpanolana izy. Olona niaraka lehibe taminay. Fa ohatran'ny vitavita ho azy fotsiny ilay sady tsy nitory ny fianakaviana no sady tsy nila vaniny ny manodidina ilay zazavavy aloha za mino aho fa marary fo izy fa le ry amin'izao mibalabala ohatran'ireny rehetra rehetra ireny. Lisy moa efa 20 taona lasa e, ilay zazavavy zany izao efa lehibe ihany fa za mino fa marary izy. Any izy izao mibalabala any. Fa tsy tokony andeha hanindry koa ve zany izao ilay fianakaviana amin'izao avy amin'izay koa tapahana ny lalan-tena satria nanolona ny zanakay. Tsisy resaka izy amin'izao, amin'izao tsika miresaka izao fa dia miriria ohatran'ireny olona adala ireny andalana ireny. Tsy adala moa izany e, fa miriria ohatran'ireny lehilahy ireny. Manambady aman-janaka izy amin'izao. Fa nanolana zanak'olona izy tamin'izany 20 taona lasa izany. Ka zay. Ho an'ny ray aman-dreny ihany koa, ny zanakitsika rehefa zanaka vavy, ilay le lazaiko teo, rehefa tsisy mpiahy. Raha mandeha mankany amin'ny zaza kamboty isika na ankamaroan'ny zanaka tsisy mpiahy dia ireny anisan'ny voalohany aran'ny fanolanana. Ohatra mipetraka amin'ny dadakely. Indry atao hoe mère célibataire ohatra dia faly be ndry nefa nisy bandy cons naka vady an-dry. Mitandrema an! Impiry aho zay tsy reraka. Mitandrema. Fa vitsy zany lehilahy mahavita hoe mamelona zana-bady zany. Izao aloha mety ho tia ny zanaky ndry vavy mbola zazakely tsy ampy taona, fa ataovy tafakatra eo amin'ny 15 taona eo na 11 taona, aolana eo io. Dia hozy ndry, Andry gaga, lehilahy tsy vanona, izany eritreritra hoe ho zanany io. Fa zanany ahoana, tsisy lehilahy mieritreritra izany hoe zanany izany, hafa ny lehilahy any an-dafy. Lehilahy any an-dafy mahavita an'izany, lehilahy any an-dafy na hoe mahavita manangana mihitsy ary izy hoe ity no zanany, ity mahavita an'izay. Fa ny lehilahy malagasy vitsy izany hoe mitia zana-bady izany. Raha mila lehilahy sponsor indry hitaiza ny zanaky ndry, karohy ilay raim-pianakaviana na na namaky vodin-dry, hisy toriana, mitory any amin'ny tribonaly, dia miteny ndry hoe mila volan-jaza zako fa tsy mahavelona an'ity zanako ity, izy ny rain-janaka. Atao ny analyse, atao ny test DNA, ka raha izy tokoa ny raim-pianakaviana dia izy no mandoa vola ho an'ny zanaky ndry, fa tsy le hoe dada kely ary no antenain-dry hoe misy sponsor dia zay. Taraiky eo ndry. Impiry izay vaovao izay hitantsika, zanaka lahy vonoiny ho faty, ny sasany hoe dorana ny faladia hoe zany nataon'ny lehilahy dadakely zany. Ny zanakao ihany koa raha ohatra mipetraka amin'ny dadabe, mipetraka amin'ny dadatoa, mipetraka amin'ny zôda, ireny koa anisan'ny hiara-fanolanana ny tovovavy amin'ireny satria hoe zaza tsisy mpiahy, hay mipetraka aty amin'ny zôdana izy fa nalefa any Antananarivo e! Alefa any Antananarivo hipetraka any amin'ilay Zodany any dia mba maneho fianarana any dia mba fanampinampy eo. Inona no teo? Bevoka! Zao bevoka tato izy mirahavavy bevoka Zoda. Iza no omena tsiny? Ianao ray aman-dreny sa ilay Zoda? Hitantsika eny amin'ny fiarahamonina izany. Mipetraka amin'ny dadabe indray. Hay, tena sahirana e. Zara dadabe sy nenibe mba hoe tia ilay zafy kely dia mipetraka tany. Inona no teo? Bevoka ny dadabe anay. Hum. Ka zay zany. Ho anitsika rehetra rehetra, indrindra fa ny ray aman-dreny, raha mbola tsy vitanao mitaiza ny zanakao, aza manokatsokatra mamaky vody, fa adidinao ray aman-dreny foana ny tompon'andraikitra amin'io zanakao io. Tsy ny anadahinao, tsy ny anabavinao, tsy ny dadabeanao, tsy ny raikelinao, fa ianao no tompon'andraikitra. Raha mbola tsy manam-bola ianao, raha mbola tsy manana asa ianao, hamelomana ny zanakao, mijanona ihany aloha célibataire. Manetsika ny fiarahamonina. Eh! Antitra eto ihany e, tsara hoe manamboatra ve satria antitra ihany mivava fiarahamonina angaha, fa re angaha hamelona anao, fiarahamonina tsy hamelona anao izany, manambola ianao tsy manambola ianao voahenjika foana ianao, taraiky ianao lasa aloha ianao voahenjika foana ianao, io zao John Cena, hilaza ohatra iray anareo olona any andafy John Cena fantatsika iny, firy taona John Cena zao, 46, 47, mbola tsy manan-janaka ange iny e, matahotra, matahotra hitaiza zaza. Ka zay. Torohevitra ho an'ny tsirairay an. Zay indray aloha ny androany an, dia amin'ny manaraka indray an.